Mivadika eo amin'ny lalao baolina kitra isika izay indray no resantsika manaraka amin'ny hariva ity. Misy ny fédération iraisam-pirenena dia misy ilay fandaharana tetikasa nomena ny anarana hoe 11 pour la santé arak'izay anaran'izay dia mahakasika indrindra ny fitandrona ny fahasalamana ireo mpanao ity fanatanjahantena iray ny baolina kitra ity no tian'ny FIFA Otsinjovina ao anatin'izay hoampiarina eto Madagasikara ihany koa ary ity fandaharana ity ary dia tonga nampahafantatra izao ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny FIFA mikasika ny fampiarana azy eto Analamanga sy Boeny aloha araka ny fantatra no anaovana ny andrana voalohany. Taorian'ny fahafatesana nahazo an'i Marc Vivien Foé teny Amboninkanja dia nanangana ny fikambanana FMARC na ny FMARC na antsoina koa hoe un centre de recherche et d'évaluation pour le football ny fédération iraisam-pirenena. Ity fikambanana ity izay misahana manokana ny momba ny fahasalaman'ny mpilalao baolina kitra maneran-tany. Tamin'ity taona ity dia nisy ny tetikasa izay nomany ity fikambanana ity ho an'ireo ankizy mpianatra monina amina firenena mpikambana ao amin'ny FIFA 11 pour la santé no anarana nomena izay tetikasa izay. Sady hianatra ny taranja baolina kitra ireo ankizy 12 sy 12 taona any amin'ny ambaratonga voalohany amin'izany hetsika izany no ampianarina ihany koa ny fomba fiainana amin'ny ankapobeny indrindra fa ny amin'ny lafiny ara-pahasalamana. Noho ny firesahana nisy teo amin'ny tompon'andraikitry ny Fédération Malagasy ny baolina kitra sy ny tompon'andraikitry ny FMARC dia anisany hianoka izany tetikasa izany ny Malagasy. Tonga manokana nampahafantatra izany teto amintsika ny dokotera Djiri Dvorak izay médecin chef ny FIFA sy Yassine Zergini izay mpikambana ao amin'ny comité médical ny FIFA ny alakamisy maraina teo tetsy Isoraka. Tamin'izany indrindra no nahafantarana fa aharitra 12 herinandro na 9 bolana ny tetikasa. Mialohan'izany aloha dia hisy ny andrana atao mandritra ny volana aprily sy mey ary jona ho avy izao an'ny ankizy any amin'ny faritra Analamanga sy Boeny. Anana sekoly 10 isolo tena azy Analamanga amin'izany andrana izany raha valy kosa ny any Boeny. Izara roa mazava tsara amin'izany ny fampianarana izay atao mandritra ny 90 minitra. Ny 70 minitra voalohany dia natao ianarana ny taranja baolina kitra. Ny fisaram-potoana faharoa kosa dia natao ampitana amin'ireo ankizy ny zavatra tokony atao amin'ny fiainana. Io isan-kerinandro no lohahevitra mandritra io enim-bolana io, izany hoe isy lohahevitra 12 mandra-pahatapitry ny fiofanana. Marihana fa samy manana kitany baolina kitra any ivelany miay azy ny lohahevitra tsirairay avy. Anisan'izany ohatra ry Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, ry Michael Essien, Samuel Eto'o ary Thierry Henry. Ireto kitany baolina kitra ireo izay anoro ireo ankizy amin'ny alalan'ny horonan-tsary sy ny fampianarana aorian'ny andrana atao eto amintsika dia hiparitaka manerana nosy ny tetikasa. Ny aloha izao fampahafantarana izao dia efa nionaka nahazo ny fankataovan'ny ministeran'ny fanatanjahantena sy ny ministeran'ny fampianarana ary ny ministeran'ny fahasalamana ireto tompon'andraikitry ny FIFA ireto amin'ny anatanterahana izao tetikasa 11 pour la santé izao. Ny alakamisy teo ihany koa no nahalalana fa dia ny Malagasy no firenena mampiasa sy miteny frantsay aty Afrika ampiarana voalohany ny fandaharana asan'ny FIFA.